Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, mbola ao ve nareo resadresaka tafatafa mahakasika ny otra nataontsika, ity ilay izy a, lohany, mivoaka, miditra, mivoaka, miditra, mivoaka, miditra, sintomina zany le lohany, zay aloha nataon'elah. Rehefa vita sintony izay a, dia elah moa izany a mipetraka eto ambany eto, sokafy tsara be mihitsy ny fe mba misamaka ihany koa elah fa tsy ny vehivavy ihany akory no misamaka, misamaka tsara elah. Ampakaro ohatran'izao ilay izy a, dia ato ambany misy an'ilay frein ilay hoditra kely ilay lazaiko ilay amboarina iny, ataon'elah ilay manao tandrimo ilay izy a, sintomina kely ilay hoditra, ilay hoditra kely mivoaka kely ohatran'izao, hitanareo misy ohatran'izao ilay ao, sotosotomina, sintomina iny mba hotra amin'ilay izy, sotosotomy, tsongotsongoina manao ohatran'izao fa anisany ihany koa iny mahasalama. Eto amin'ilay vatana indray somary bedaina, mitovy ny hotra ihany. Tsy tokony mahery setra elah zany satria amin'io koa vatana kely io, ho antsika zao ny vatana mankany amin'ny salon de massage tsika somary mihetsiketsika tsara ny mpanao salon de massage amin'ny vatana elah ngôza be ka ity zavatra kely latak'elah ny dikan'izay tsy dia mahery setra loatra bedaina avoaka raha tsara fanahy elah zao madama ihany dia efa afaka mahavita an'izao fa tsy hoe elah ihany akory no manao an'izay tsy misy ranonaina tokony avoakan'elah eo fa elah ihany dia efa mahavita an'izay eto an-tampony mivoaka miditra iny izany mipasoka mipasoka ny ataon'elah Mipasoka. Ao ve? Rehefa vita indray iny mipasoka iny dia eto amin'ilay lohany eto, ity izao ilay lohany boribory dia eto amin'ny ambany eto misy an'ilay ohatry ny sisiny kely midongona kely iny. Alefa ahodina moramora, ahodina moramora, ahodina moramora. Ao. Miezaha elah tsara fanahy madama dia ho hitan'elah tsara fa hilalao an'io foana madama isan'andro hanotra an'ilay izy. Mazava ve izay? Ny fikolokoloana ihany koa mba hoe ho ela vao tonga, voalohany aloha raha ohatra ka sendra tondra ny ranorain'elah dia avoaka vao amin'ny lalan-jaza, ity ilay izy a, Ahodina kely ohatran'izao, tapenana eto amin'ny lohany eto, ny dikan'izay mbola tsy lasa ilay izy avy eo, miandry elaela kely raha efatra segondra dia avy eo lasa mihemotra ilay izy mbola tsy lasa mandeha mivoaka, afaka miova toerana ianareo anankiroa. Eto ihany koa misy karazany fikolokoloana mba ho ela vao tonga fa tsy hoe massage ihany akory eo farany ambony pejy ilay vidéo a. Mahakasika ny prostate, tahan'ny testosterone, régime sakafo, kotrana kegel, ny mifoka sigara sy ny ny voka-dratsin'ny fifohana sigara, libido ary zay ve? Hum, anakenina izy eo. Miezaka elah mikarakara vatana mba ho ela vao tonga satria ny vehivavy elaela kokoa zay miakatra fientanan'ny vehivavy ka raha ohatra hoe iray segondra ny elah dia tonga tsisy fientanana ataonareo anakiroa eo mba miezaka elah mikolokolo ela vao tonga amin'izay mba lasa miakatra kokoa fientanan'ny madama misy tsiro ho azony avy eo. Mazotoa.